Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafalinina indray ary no anolorana anao vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny alahady, ny alatsinainy ary ny talata ho avy izao. Mahakasika an'izay mety ho toetry ny andro izay amin'ny ankapobeny aloha dia ny tsioka malefaka indray no tena hibahan-toerana ho an'izay 3 andro ho avy izay. Tsy maro toerana kosa izany amin'ny faritra maro manerana ny nosy, indrindra moa fa amin'iny tapany avaratra sy amin'iny ilany andrefan'ny nosy iny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany ary izay toetry ny andro izay. Raha ho an'ny rahampitso maraina izany dia misy aloha ny andian-javona na ny zavon-tany amin'ny ankapobeny vao maraina aty amin'iny faritra ampovoan-tany iny fa dia ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro kosa aorian'izay. Fa ny morontsiraka atsinanan'ny nosy kosa indray dia ahitana an'izay orana malefaka izay avokoa hatraty amin'iny faritra Sava, ny Analanjirofo, ny morontsiraky ny faritra atsinanana sy ny Vatovavy Fitovinany ary amin'iny Atsimo atsinanana iny. Aty amin'ny avaratra kosa dia ny morontsiraky ny Diana no ahitana oran-tandrifin-drahona mandalo ho maina amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ary dia ahitana oran-tandrifin-drahona mety haran-kotroka aloha amin'iny manodidina ny tendrony avaratra iny, izany hoe ny Diana sy ny Sava ary ny faritra Sofia, toraka izany ihany koa ny faritra Betsiboka. Mahazo tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka ihany koa manomboka amin'iny ilany Amin'iny ilany andrefan'ny faritra Analamanga iny, Mahazon'i Bongolava sy ny Itasy ary Vakinakaratra ka hatraty amin'ny atitan'i Menabe sy ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana iny. Haka endrika orana malefaka kosa izy aty amin'ny morontsiraka atsinanana rehetra rehetra, izany hoe hatraty amin'ny Analanjirofo, ny atsinanana, Mahazon'i Vatovavy Fitovinany sy amin'iny atsimo atsinanana iny. Ho maina kosa aloha amin'ny ankapobeny aty amin'ny ateritra atsimon'ny Nosy, izany hoe amin'iny Taolagnaro sy ny faritra Androy, tapany avaratry ny Anosy iny ary manodidina ny morontsiraky ny Boeny sy ny faritra Melaky sy aty amin'ny morontsiraky ny faritra Menabe iny. Raha mikasika ny vinan'ny maripana ho an'izay rahampitso izay manokana indray ary dia nahitana fiakarany kely ny aty ampovoan-tany manodidina ny 27 degré Celsius. Aty amorontsiraka atsinanana kosa dia 29 ka hatramin'ny 31, raha toa ka mahatratra 35 ny ambony indrindra amin'iny faritra Menabe sy Atsimo Andrefana iny. Mikasika izay toetry ny andro izay ihany, raha ho an'ny alatsinainy manokana indray dia somary nitombo ny faritra ahitana an'izay orana izay. Manomboka aty amin'iny tapany avaratry ny Nosy manontolo iny dia ahitana oran-tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka mitohy izany aty amin'ny faritra ampovoan-tany, indrindra moa fa aty amin'ny ilany andrefana, ilany andrefan'i Analamanga, Vakinankaratra, Itasy, Bongolava, Amoron'i-Mania ka hatraty amin'iny Haute Matsiatra sy Ihorombe iny dia ahitana oran-tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka avokoa. Torak'izany ihany koa ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraka atsinanana, izany hoe morontsiraky ny amin'iny Toamasina voalohany sy faharoa, midina aty amin'ny faritra atsinanana rehetrarehetra, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, somary mandrahondrahona ny tapany avaratra, izany hoe faritra Alaotra sy ny ilany atsinanan'ny faritra Betsiboka, mainamaina koa aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana aty, fa dia amin'izay sisa izay izany aloha dia amin'ny faritra Melaka ihany koa no ahitana maina, torak'izany ihany koa ny faritra Boeny ho an'ny alatsinainy manokana. Raha ny mikasika ny vinan'ny maripana indray dia mbola nahitana fiakarany ihany koa satria dia manodidina 27 hatrany aloha ny aty amin'ny afovoan-tany, ny ambany indrindra no tafalatsaka hatramin'ny 15 degré Celsius, ny morontsiraka atsinanana kosa dia ny manodidina ny 29 ka hatramin'ny 30 izay maripana izay, 34 ny ambony indrindra manerana ny nosy amin'ny faritra maro amin'iny ilany andrefan'ny nosy rehetrarehetra iny. Ny hamaranantsika azy kosa ary dia ny toetry ny andro ho an'ny talata, ahitana oram-baratra aloha ny faritra maro manerana ny nosy. Amin'ny ankapobeny no saika maina dia aty amin'iny amorontsiraky ny faritra Boeny, Melaka ary amin'iny tapany avaratry ny faritra Menabe iny. Ny maripana moa raha ho an'izay talata izay dia manodidididina ny 28 indray ny aty amin'ny faritra ampovoan-tany, manodidina 31 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka mahatratra hatramin'ny 35 aty amin'iny Toliara iny, izany hoe manodidina ny 32 ka hatramin'ny 33 izany ny morontsiraka andrefana. Ankoatran'izay Toliara izay, ny mafana indrindra moa izany mazava ho azy dia any atsimo, mahatratra 35 ny faritra atsimo andrefana sy ny faritra Androy. Dia mankasitraka anao indray ary nanaraka izay hatramin'ny farany. Manasa anao hatrany ho amin'ny manaraka. Veloma tompoko.